itumpuirai kanairai irai sanaguku rewasasu irai nifu irai nifu Ramambazafy tao namba misisaka kely aby azafady ayo naona mue ratumbuka ani
Zay! Ato! Zay! Ai, zay! Zay! Oka! Tuklas tukuvagi. Marita! Zay! Ny voalohany teny dia saorana sy fakatelemana nareo rehetrarehetra tonga eo zao. Matoa tonga eo nareo dia tia ny nene, tia anay, tia ny fianakaviana rehetra. Voalohany dia mangataka famelana aminareo azy satria za ny zokony, za antoko izy. Fa ny fisaran-draharaha teo aminay mi rahalahy dia anjara ny tony zavatra tony. Ny miteny, mandray olona, ny resaka amin'ny olona, dia izy no tena manao an'io. Somary sokona anana ny vato ah, ka tapidalakale satria tsisy azo fialana tsony. Ka dia mangataka famirafonareo re raha vakavaka ny fitenenana, raha mifendrofendro ny feo, betsaka ny fihetsepo. Mino ah fa azonareo no tiako holazaina. Nirhy Lanto Andriamahazo, teraka tamin'ny 20 février 1950. Mirahalahy zay milaza anaky dada Sinena ary 5 vavy. Nene, nahoana ny nene? Sisy afatsy dada Sinena ny mahafantatra ny nene satria nahazo anarana daholo zay. Za tsy misy mamy ny anarako fa mamy ny anarako. Nene tsy misy nene ny anarako fa nene ny anarako. Ary nisy zokolahy ray zay tsy nahita azy aho satria tsy zay ny didin'Andriamanitra fa mbola tany am-pigadrana tamin'ny raha 47 dada ny maty izy tsy telo taona akory. Liny anarany. Tsy mbola nisy brosely tamin'izany. Donc mino ah fa dada Sinena ihany mahafantatra nahoana nene no nene. Miovaova foana teny, na tany amin'ny lycée, na izoky, na irabiky. Ny fitaizana azonay fitomenadaty eo amin'ny tokantrano dada Sinena dia fitaizana feno fankatiavana. Nitaizana tao anatin'ny fivavahany izahay. Nanao sekoly lahady. Zay lehilahy zany miaraka lehibe. Ary ny zavatra misongadina sitako no mitady afara indrindra rehefa miteny amin'ny zanako ah. Enimpolo taona mahery zany zay lahy miaraka. Raha nisy dia nisy angamba indroa zay ny rahalahy ny famaly ary mbola tsy niady zay ny rahalahy. Rehefa miteny ny zanako ah satria mahavarina zalahy mifandrambatra. Ozy azy zay sy ny dadatoanareo ah, ohatran'izao. Ohatran'izany ny totrany. Mino afa tsy izy rehetra zakonga afa fa tery ahy. Mianatra zay ary dada Sinena dia tsy nanaiky mihitsy amin'ny fianarana. Mozika moa eo ihany fa tsy dia ino mihitsy ny nampanaovany anay. Zaza tia fianarany nene. Zaza tia mamaky boky. Ary miezaka sy mitondra izy rehefa manao zavatra. Rehefa nisy tanjo ny fikirany dia tsy ilozany zany. Na hoela, na hoaingana fa takany. Tamin'ny andro mbola nahavelomany data no mbola vao tany amin'ny maîtrise na dia angamba nataony tamin'ny fianarany. Dia miresaka zay mianaka hoe zao letsy doktorady vitako dada ozy. Niasany tamin'izany voalohany tatika hatramin'ny BFV dia Sonapar dia tao amin'ny commune Antananarivo dia avy eo tatika hatramin'ny ministera
raha izany rehetrarehetra zany no atao sy manenjika le fianarana minono tempinareo fa mahazany re izy de vita ny somatsara tamin'ny 740 ohatran'izany fanaovany neny zavatra rehefa misy zavatra tiany atao ifikirany de vitany ohatran'izany ny fianarana ny fiainana anie de mitsinjara zavatra maro artiste zay ngamba ny teny amoramora sy aboriborina fa raha tsy anjaraintsika ny zavatra nataony eo de ny hira sy ny mozika ny asa soratra ny hosodoko ary ndraindray ara nisy ny teatra mananao kely izy tady am'le humoristika ny tena fanaovany azy ny hira sy ny mozika de nianatra izy tamin'ny voalohany tany amin'ny lycée Gallieni de nanao cours de musique taka ny mpianatra rehetrarehetra avy eo nianatra zay mirahalahy tany amin'ny lycée ny Tamatavy nianatra classement de teo izy vo hitako hoe ay tena miteny gitara ty le zandriko lahy ty satria nanao fety ny classement de hoe andao tsika araka am'le kely reo mba hiaraky ilalao amitsika de izy navoakany-drahalahy avany angala mahay oa nasehony afa izy mahay tavavela tetetananity zahay mahay ary izy am'ty mozika anyty ary efa nahay loatra de nisy tonitariky efa nahay mitsy tam'zany satria raha hoe rasona zay mpanao jazz fatadazy no mijerijery sy ny resaka aminy eny zay mila basiste andeha ho any la réunion izy tam'zany fotoany zany izy aho hoe aza milaza amy dada sy neny ko elaha fa tsy andeha zany mozika dada manaiky hataovy fianarana mozika mandeha eo ihany de farany akizy hafa nandefa izy lafa tany Atsirabe fony tany Atsirabe izy ary nafinaritra le hira teo fa iny hira iny tsy fatako na fahafolo taonany coopérative any lycée na fahafolo taonany lycée fa zaho aty Antananarivo ny teny hoe mamy misy an'izao fananany zao ny lycée n'Atsirabe ka za te hira ohatraohatran'izao ty apio de nataonay mirahalahy iny hira iny maro tsy mbola tena kalaza lahy izy reo tam'zany fa lasa malazy amy fotoana zao tao mpianatra tao amy lycée n'Atsirabe tao fa dinene sy hirany iny nahazo ny voalohany zay naovako anareo fa tamiely izy misy mitalenta na nianatra na tsy nianatra ny asa soratra ohatra ny asa soratra tsisy hoe hianatra andeha hiasa soratra fa nanoratra ao amy fianakaviana na ao aminay mpiray-pitako samy manoratra daholo ny akamarony fa nahavita be ngamba de inene ohatran'izany ko ny hosodoko tsy nianatra nanao hosodoko manokany neny fa de iny memivoatra arakaraky ny fandrofony no hitako fa metsara isan'andro ny zavatra ataony de nanao kely izy nanao ohatrany hoe malaza moa reny zavatra reny akehitriny le humoriste be de be zareo fa nanao kely an'izy fa tsy de nijanona ela tamin'iny nanao sarisary izy nanao inona zany ny fiainaneny raha ny ara no resahana eo amin'ny sy ny fivavahana hitatsika tao ny zavatra nylazain'ny pasteur ny zavatra nataony ho ampanaoviny eraky nefitsika ema apahamanga fitsika mety zay neny sady ragiraginy any mezany za ve tsy nanam-potoana sa iny fa mamy ve zao efa mba andraiky mamy ve tsy mba dekona ary mandray anjara petaka izy amin'ny ao am-piangonana zay neny sy fivavahana neo amin'ny raha politika nateza de nateza ny dinika amy raha nahy momba an'io ary everina ngamba tsy de azoko anomezatsiny azy fa avao amy fianakaviana izy io efa avany amy dada be nakataovy dada de tonga ho azy tato aminy efa tany Frantsa tam'zany fotoana zany no nanomboka nanao izy de ahoana ahoana izy ty raha mbola maheno ao izy fa misy zavatra tsara azoko ataona hoan'ny firenena de ho atao hitan'lahy ny ainandro dada nanao n'io zavatra io hitan'lahy ny efa raha ny olona sasany tsy maninona ozy
zany hoe sy andeha averina ny tenen'inga Kennedy zay naverin'inga Obama hoe amin'ny tany hoe inona ny vitako amin'ity fireneko ity fa izy niteny avy hatrany hoe mahavita zavatra amin'ny fireneko ary ho ataoko zany dia inona ataony ary nahavita izy tsy zany hitanisy azy eto amintsika fa betsaka ny vitany amin'ny olona tonga mitsapa alahelo no ahitana efa misy zavatra tsisy nahafantatra koa tsika hoe hay ho nanao an'ity ozy hay ho ny vitanyity ay vitanyity ay vitanyity eo amin'ny fiarahamonina eo amin'ny mahampiarabelona dia aonarina azo filazana azy tamin'ny andro ny dada izoko be ny anarany tamin'ny promotion voalohany enam dada ny tao izoko be asa nao nefa nareo miasa mpiaramianatra taminy izoko be avy eo ndray ity le zanaka tsy fantatritsony izy any zokony fa nefa raha dia medala no lasa zoko ary raisy mihitsy zay mizokiny zay iny ohatrany be natao dada satria dada ny tamin'izany dadanay zay hoe zoko be eo dia zany ny zavatra ty ary hita teo am'tene zany ty mampiavana ty fihavanana ty firahalaina ary vonina andefitra na dia miteny ary hoe tsy andefitra manano marina andefitra ihany izy rehefa tokony andefitra izy tsy mba ty zahozaho tsy ty fisehosehoana rehefa tokony hiteny izy dia lazaina misy resaka zay teny frantsay nao amizay concilier l'inconciliable dia mea hoe raha zany dia atao fa no hitatsika rehefa vita anazy izy dia faly a dia indraindray vita indraindray tsy vita zavatra tiany ko dia ny manampy olona zavatra mahafaly azy dia raha misy olona anampy iny dia hita fa tafita dia mahita fa faly farany ray misongadina sy hita koa satria matetika izy tonga any Frantsa na Angety na ny fitiavany miresaka amin'ny ankizy mahay miresaka amin'ny ankizy dia mimeme amin'ny ankizy ary na ny ankizy miteniny ankizy any Frantsa sa itrony hoe tafatsika ny zanako sy ny zanako ny hafa rehefa miresaka amin'ny nene eo dia eo maharitra eo dia maharitra eo tiana are hoe maty nene mba zaiky nareo fa ny ranomasina ampalahelo ny tany dia tao anatin'ny fotoana vitsy nisy anankiray namoaka hoe dadatoa ty ve mba afaka hoentinao any fa reto ny vetsoko mivoaka avato amiko ary tambaranay izy ty raha sitrakareo dia misy le zanako ny fianakaviana izy asay amaky izay zavatra nataon'ny tovolahy kely io zay miahy ny faratenika angamba dia tsisy afatsy ny hoe mandriam-piadana mandalina Cher tonton, du droit et d'autres choses, nous avons discuté. J'en ai tiré de fructueuses leçons. Celle que tu as donnée cette nuit est très lourde. Elle nous rappelle à notre relative condition humaine. Je ne m'imaginais pas le dire, ni aujourd'hui, ni plus tard. Adieu tonton, et que la terre te soit légère. Attends! Stop!
Aitang! Zay! Auka! Dia malalago sa omni Tombe. Haluan niya pikiran ay so panupin sa omti kasabataan mati. Dia atau tiga ni ira fitam satu andini riheta arat kita tiga ni nanti ni fandara nabi an. Ira fitam satu dua ira tiga. Mali mafia ti sopupu ya alka yo bandi fasoba. Mami mafia uri Jesuatuku ira dikira balik azu hidera kafane zai pena mamiku dia zufita dia namufi arubaku dia zufita dia namufi kazanaku Nonatera devave te vitiando sa vodka urina. Mitim katakan funkiasus ka tinzaina armel natakan nial fizika timtetra. Anarotu anodanta na nawai surati. Sambatra mati matawam tupu atam zao ilun fana. Faitata sa isasara ni fanyasan manarakazi. Nzon fanangana na mati fianan. Ko isai minona dia mati as te felizai. Arsareta fila kamila te tiufatu manaksai. Pai Kristino antony aveloma po ny apôstôly ary mifahafatesana no azoako tombo. Famangalo fiaina zao sy ny filany fa zay manao sitrapon'Andriamanitra no mahatra manaikizay. Ivavaka isika. Andriamanitra, rain'i Jesosy Kristy tomponay, ilay fananganana amin'ny maty sy fiainana. Ianao no antony aveloma monina dia maty azy. Fa zay rehetra velona ka mihinanao tsy ho faty manaikizay. Ary ianao koa nampianatra anay mba ty alay izay vonody maty tahaka ny sasany tsy manana fanantenana. Itarananao zay raha io manangana anay amin'ny maty amin'ny fahotany mba ho vela amin'ny fahamarinana. Koa raha miala amin'izao fiainana zao zahay, aoka mba hitoetra ao amin'ny Kristy izay tenanay fa hitoerany tiavanay ity. Koa amin'ny fananganana amin'ny maty dia mahoraisinay ny fitahina avy amin'ny zanaka malalanao. Amin'ny anaratsoanao no anaovanay fivavahanay toy izany. Amen. Mbola tiako zao ny fanekepinoana apôstôlika avy amin'ny fiangonana manao hoe ninan'Andriamanitra raiky tomponao lanitra sy ny tany ary ninan Jesosy Kristy zanalay tokana to izay tompona tamin'ny fanahy masina nateraky Maria Virginy izany nafaka Ponty Pilato no mbola samy niazo fijaliana sanandria mivona tany amin'ny fiainatsika sangana tamin'ny maty tamin'ny andro fahatelo miaraka tao amin'ny lanitra teraka vatan'Andriamanitra lay izy avy any aviny tsara velona sy maty ny fanahy masina fiangonana masina manera zao tontolo zao fiangonan'ny olona masina famelan-keloko fitsanganany tena maty ary fiainany mandrakizay. Amen. Aisao ny trodano atao tamin'ny anaran'i Jesosy.
Ary Andriamanitra amin'ny fanantenanany amenanareo amin'ny fiadanana rehetra amin'ny finoany mba hitombonareo amin'ny fanantenana noho ny hera amin'ny fanahy masina ho aminareo any amin'ny fahasoavan'i Jesosy Kristy. Amen. Rehefa andaza nareo avana dia ataontsika ny hera telopolo sy eninjato ry Jesosy mba tantara. Jesosy mba tantaro utafika suari kamelusi sakalu sarejaluzasi anupe mangeni sawale aku izau akahiana iteni bahutu kicuata asalnya dia wapita saja titikati bahagia yaranita bahutu disuati rahasia raka mahanunza alianuhanude akaiana utoga antikulialire auliributa mayeri itiampiwadiku waliseunawire Awisavani manju Awicuiva tulapi Silipiti marube Anirina teapi Kakujeli salaka Yesus ini ailua Salvivavaku isau Iduruani seua Aterenitia kuza Ulama hijawa hapita Hati ikiza kanju Tulai kau kini sareta Iseua iyana All right, son. Son. I'll go. Isaurana, anye Jehovah. Israeli aminunana Isaurana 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 Mandakiza Mandakiza Nianara ni malaza Isaurana Isaurana ane Jehovah Andi amani
Tombokinay sy tomboko vavy. Satrany lakatsaloupy ary lahy nitetiny onja maraina. Fa asesiko zato fivoy e. Ka misosa fa tsy mitaraina. Satrany akolany eneny vao mangiran-dratsy. Fa engeny nielatry kopaka ka indro malaiky tsy satry. Tsy ditrako e. Sy ahitaitako velively ny tondra fitenenana etona. Koa manao mba ilala liserana tompoko. Fa satria ianareo manolona. Manao azafady aho tompoko lahy. Manao azafady aho tompoko vavy. Fa mitsangatsy zoto. Mandahatsy fidiny. Midona tokoa tanteraka ny fahafatesana ankehitriny a. Ny fahafatesana zay antso ho an'ny faravan'ny taolana. Antso ho an'ny fahalevonan'ny nofo. Vaotra ny vava, mangovotra ny lela, misolo tena ireto fianakaviana zay idonam-pahoriana ireto. Ankehitriny dia efa mbiantsoalana ny razana. Efa tafatoetra amin'ny toerana zay iandrasany ny fitsanganana maty araka ny finoana maha-kristianina. Koa mitsangana ao ankehitriny hitondra teny fisaorana ho antsika rehetra tompoko lahy sy tompoko vavy zay tonga ny dodododo, tonga ny azakazaka, nampahery ny fianakaviana ary indrindraindrindra namafa ny ranomaso zay nilatsaka nanasitrana ny fo zay maratra tamin'ny alalan'ny teny fampiononana. Indrindraindrindra nanao tongotra miara-mamindro, nanao soroka miara-milanja izao fahoriana izao. Ka dia ho indrindra reto fianakaviana zay lozan'ny tompoko lahy reto tompoko. Ny anjaray ho ny mora lany, ny entanjaray mora zaka, fa ny fahoriana iaraha mitondra maivana. Koa misaotra anareo ny fianakaviana, misaotra zato, misaotra rivo. Ny fisaorana atolotra antsika rehetra dia tsy ho afaka avahana tahaky ny ketsa, tsy ho soritana tahaky ny volo, fa atao bangy tokana ary atao bangy volo ny laitsobavy. Ka indray manifika dia any akatoko. Ny fisaorana atolotra anareo dia atao tahaky ny misaotra amin'ny andrina, ny loha miondrika, ny tanana mitsotra, ny vava miteny misaotra indrindra tompoko. Na izany naty zany azy, misy ireo sikajin'olona avahana manokana izay mitotona fotsiny androna masaka ka natotosana izao fandevenana izao. Ao ny valalam-piandro fasana izay tonorana ny solon-tsavony ka mangataka solotena tompoko a, fa miosombovoka ianareo ka naloto a, hitanangady ianareo ka nepatanana. Manaraka an'izany dia tonorana fisaorana sy fankatenemana ihany koa. Ny fokon'olona eto avaravary
ka dia indro manolotra izany ny fianakaviana mangataka solotena tompoko mba hiroso ety anoloana andray izany marosorana izany ho anareo fokon'olona eto Avarabary. Tolorana fisaorana ihany koa tompoko lasy tompoko vavy ny fokotany eto Avarabary izay toerana isitrihan'ny nofo mangatsika ny tompoko lahy mangataka solotena ny fokotany tompoko mba handroso ety anoloana andray izany maro fisaorana izany. Aza fantavina ny fokotany Avarabary. Manarak'izany dia tsy ho adinona ihany koa ny fianakaviana Rampiera Nianakazo. Nagatana indrindra tompoko ny solotena mba hiroso ety anoloana. Isika rehetra manampika taona ihany koa dia tolorana ny fisaorana ho indrindra ny tenin'ny Samuel Ratany manao hoe lefina miheloelo eo andohan'ny manina ny fahatsiarovana vongapasika karoina amin'ny lalina ny fanantenana nefa izany indrindra no fototra hijoroan'ny mino ny amin'izao fiainan'izao. Rano velona tsy mitranga-pasana kosa ny ranomaso nefa izy ny vavolombelon'ny matan'ny tany ka hoy isika menakavy ankehitriny Nirhy Lanto Andriamahazo mandria ampiadanana. Sotra indrindra tompoko lahy sy tompoko vavy. Izao ny fandaminana farany ho anareo fokon'olona na izay teraka avy eto amin'ny fokotany na Avarabary. Raha misy ny mbola tianefa didy farany amin'ny fianakavianany amin'ny famangina sy ny fampaherezana azy ireo dia rehefa vita ny fotoanantsika eto dia hijoro amin'ny talaky maso izy ireo ka afaka miroso amin'izany ianareo. Ho antsika rehetra manatrika taona kosa noho ny afohin'ny fotoana ary indrindrandrindra noho ny amaroantsika izay manotrina n'izao fotoana faran'izao tsy afaka ifandray tanana amintsika rehetra ny fianakaviana satria ao ny mety ho lavi-podina ny rano nyerika ihany koa rehefa ankehitriny dia efa mifafy ka ho mariky ny fandraisan'ny tanana ny fianakaviana ray manontolo hiaraka hanangana ny tanana vanana isika tompoko lasy tompoko vavy. Mandria ampiadanana zoky Nirhy Lanto. Afaka mirava isika tompoko lasy tompoko vavy maka tela indrindra tompoko.